Ilay Andriamanitry ny famindram-po, Ilay Andriamanitra tia anao mandrakizay anie hampitombo ny fahasoavany sy ny fiadanany ao aminao handraisana izao hafatra ho an'ny Fiangonana izao. Lioka toko fahefatra, mitantara ny natongavan'i Jesoa tao Nazareta, tanàna nahabe azy. Niditra tao amin'ny synagoga ny Tompo, dia nandray ny horonana boky mba hamaky ny Soratra Masina ho an'izay vory tao amin'ny synagoga, dia natolotra azy ny bokin'i Isaia mpaminany. Dia izao no voavaky tao hoe, Ny fanahin'i Jehovah no ato amiko, satria nanosotra ahy hitory teny ny soa mahafaly amin'ny malahelo Izy. Naniraka ahy hitory fandefasana amin'ny mpifatotra Izy, sy fampahiratana amin'ny jamba, hanafaka izay nampahoriana, hitory ny taona ankasitrahan'i Jehovah. Ary efa nahorona izany boky izany, satria tamin'izany mbola tsy boky ohatran'ny am-pelatanantsika io ny boky, fa horonana atsofoka ao anatin'ny fitehirizana dia apetraka isaky ny anaran'ny boky izany, isaky ny toko dia mipetraka isaky ny horonana. Dia natolony ho an'ny mpikarakara ilay horonam-boky, dia niteny izy eo amin'ny andininy faha-21 hoe, Androany. Amin'izao efa natrehako aminareo izao hoy Jesoa no tanteraka izany teny izany. Ary izany no hevitry ny tenin'ireto vahoaka ireto niteny taminy andininy fahatelo amby 20 novakiana tany Perikopa hoe, Mpanao fanafody ô! Ry mpaminany iran'Andriamanitra ô! Sitrano ny tenanao. Nanao fahagagana ianao tany Kapernaomy. Dia mba ataovy eto amin'ny taninao koa izany, eto Nazareta na nahabe anao. Ary valin-teny mafimafy ho anay irahan'Andriamanitra no valin-tenin'i Jesoa hoe, Lazaiko aminareo marina tokoa i Tompo, tsy misy mpaminany ankasitrahana ao amin'ny taniny. Dia aiza izany ny dolobe? Ka ao amin'ny taniny ary izy tsy ankasitrahana. Any an-tany hafa tsy fa tsy mahafantatra azy any izy no ankasitraka azy any. Fa izany ny fanambaran'ny Tompo. Dia hamaky ny Jaona toko fahavalo andininy toko fahefatra andininy faha 44 koa ianao, Jean 4, 44, mora tadidina. Dia hilaza an'izany Jesoa hoe tsy misy mpaminany ankasitrahana ao amin'ny taniny. Dia manamarina ianareo, afa-tsy izay nanao ny tsy nety ihany, hoe, Izy dia teraka Ankadifotsy. Dia zanak'Ankadifotsy tendrena hitandrina ny fiangonana Ankadifotsy, tsy hisy izany. Aza mangataka an'izany anie Tsikemo, fa tsy hanao izany izy. Tsy misy mpaminany ankasitrahana amin'ny taniny. Ho avy ry dadatoa, ho avy ry nenitoa, inona koa ity nataon'i lahy ity? Zay ve dia bebebahana lahy? Izany no mahatonga ny fjkm mametraka ao anatin'ny foto-dalàny hoe ny toerana anaovan'ny mpianatra mpitandrina stage Tahaka an'i Pasteur Tovo io dia tsy azo anendrena azy ho mpitandrina. Aza mieritreritra izany i Pasitera Tovo mpitandrina eto. Tsy anendrena io eto izy. Izany no nahatonga anay stagiaire tany Ambohipo nalefa aty Ankadifotsy. Stagiaire teto Ankadifotsy nalefa aiza? Nankeny Ambohipo. Toerana nanaovana stage tsy azo anendrena anao ho mpitandrina. Tsy misy mpaminany kasany ao amin'ny taniny. Avy amin'izany no nanakarana an'izay nampilazain'ny Tompo ny Soratra Masina ao amin'ny Asan'ny Apostoly toko voalohany andininy fahavalo, Hainareo rehetra tsy nijery. Atao ange vakiana e. Asa iray valo. Mbola tsy nisokatra ve? Samy manana baiboliny daholo e. Asa iray valo amin'ny anaran'ny Tompo fa azo hery anareo amin'ny ilatsahan'ny Fanahy Masina aminareo ary ho vavolombeloko any Jerosalema sy eran'i Jodia sy Samaria ary hatramin'ny faran'ny tany. Dia ny hanazavanareo an'io dia hoe mandiso ny. fampianaran'i Jesoa hoe ho vavolombeloko ianareo ao Jerosalema aloha, d'abord. Ka aza mitetika andeha ho any Jodia Samaria izany fa aiza aloha? Ao Jerosalema aloha. Hoy ianareo, diso izany. Fa tsy misy mpaminany ankasitrahana dia ho tsy mijanona ho ao Jerosalema fa tsy tsy ho vitanao ny asa satria ianao zanak'i Jerosalema. Dia tsy maintsy mandeha izany ianao miala an'i Jerosalema. Tsy hoe tsy mijoro, tsy hoe tsy mitory fa nambaranao tao io dia En même temps, simultanément, mahazo mitory tsara any Jodia koa ianao. Mitory any Samaria ianao. Ary mahazo mitory hatrany amin'ny faran'ny tany fa tsy miandry hoe vita Jerosalema vao mikisaka. Tsy ankasitrahanao ny taninao ianao dia tsy ho vita mihitsy Jerosalema, dia tsy hahazo ny soratra, tsy mahazo ny tenin'Andriamanitra mihitsy izany Jodia, tsy hahazo na oviana na oviana Samaria, ary dia tsy ho tonga any amin'ny faran'ny tany mihitsy izany io filazantsara io. Azonao indray ny soratra masina? Tena miaraka io, izany no mahatonga antsika io sady manao eto an-tanàna ary manao isika. Hanao koa isika amin'izao taona anokafantsika ny fahadimampolo 150 amin'ny fiangonana izao. Hanao eto Jerosalema isika. Saingy tsy hijanona eto fa ho any Jodia, somam-pahatany io raha atao misarisary, ho any Samaria, somary lavidavitra kely mivoaka ny somam-pahatany. Fa efa manao hatraiza? Efa manao hatrany amin'ny faran-tany isika. Izao isika miresaka izao, izao toriteny ataoko izao an, za izao miteny izao à se à seconde près an, efa mandre ahy izao tontolo izao. Manokatra ny internet ny fiangonana io. Hatrany amin'ny faran'ny tany. Fa nahoana moa ianao no tsy ankasitrahana ao amin'ny taninao? Ndao takarina kely izany fanazavana ataon'i Jesoa izany fa tena mampieritreritra. Fa ahoana ary izany? Za ve avy eo dia olona fantany izao dia tsy hiaina ahy ve izy? Tahaka ny zanaka ny zanaky ny firaisana fahatelo ihany atao merana ny firaisana fahatelo. Nga io mety? I dadatoa sy nenitoa ihany dia hanao taratasy eo dia nefa rany an! Corruption à 100%. Matio toko fahafolo, ny andininy fahafito amby telopolo dia ho azontsika ny mahatonga anao tsy hankasitrahana ao amin'ny taninao io. Matio folo 37. Anaran'ny Tompo izay tia ray na reny mihoatra ny fitiavany ahy dia tsy mendrika ho ahy, ary izay tia zanany lahy na ny zanany vavy mihoatra ny fitiavany ahy dia tsy mendrika ho ahy. Ho an'i Iza izany hoe ray, reny? Iza izany? Iza izany zanany lahy, zanany vavy? Iza izany? Ankohonanao ve izany e? An? Dia tsy mahazo mitia ny ray, reny, zanaka mihoatra ny fitiavana ny Tompo ianao. Fa raha kristiana ianao izany, resy lahatra ianao, inona no ataonao? Mitia mihoatra an'i Jesoa. Noho ny fitiavanao ny ray aman-dreninao ny zanakao. Dia dia ankasitraka anao amin'izany ve ireo ny fianakavianao ireo? Hitany izao mihitsy. Dia tena takalon'ny tia an'i Jesosy amin'izany mihitsy isika. Izany no valin-teniny. Atakalony an'i Jesosy mihitsy isika, hoy ilay ankohonana, ilay fianakavianao. Satria ianao tia an'iza? Tia an'i Jesosy mihoatra an'ireo havanao rehetra ireo. Dia maninona anao izany ny fianakavianao amin'izay? Lasa manenjika anao izy, lasa tsy tia anao izy. Ny ankohonan'ny olona ihany no fahavalony voalohany. Nefa tsy takany fa raha tena mitia ny Tompo mihoatra noho ny fitiavana ny ray aman-dreny sy ny zanaka sy ny toy izany ianao, Mitobaka tsy misy aok'izany ny fitahian'Andriamanitra an'ireo olona mitady hankahala anao ireo. Izany ihany ny faharesen-davitra. Marina tsy azo drenjendrin-kevitra. Voalazan'ny Soratra Masina tsy mifanohitra akory ny hoe. Minoa an'i Jesoa Tompo dia aiza ihany ary izany Pasitera? Ny ahy tsy hoe milaza mankahala, ny aty hoe tsy ankasitrahana, izao indray lazaina fa ho vonjena ianao sy ny Dia bien sûr, rehefa tena mba avelanao mitia an'Andriamanitra mihoatra anao, izany angatahako amin'ireo vady aman-janako ao an-trano, dia aza fefena tsy ho tia ny Tompo koa mihoatra anareo. Fa ianareo ny azo tombony rehefa avy eo. Entin'ny Tompo avy any ny ganagana sy ny gisagisa fa satria ianao aty satria izaho mandeha mihazakazaka amin'ny asa rehetra rehetra io dia manaraka aoriana koa ny gisa sy ganagana. Iza no hihinana an'iny? Izaho? Hasoavin'Andriamanitra ianao rehefa manaiky ianao hanompoa io olona io an'Andriamanitra. Aza fefena tsy hanompo an'Andriamanitra izy. Avelao izy ho tia an'Andriamanitra mihoatra noho ny fitiavany anao. Fa ianao ihany no azo tombony. Fa ianao eritreretinao an, le ambany orona eo ambotry ny saka. Tsy ho hita afa-tsy ny ambany orona eo ihany. Ah ka ianao tsinona ry dada baiko, tsy maintsy eto akaikinay ianao. Dia misy fivoriana hoe, dada mijanona fa aza mankany amin'ny fivoriana. Dia mamaly aho, hum, ny tompoko aloha lasa aho. Dia ho avy ny sasany eo tonga any an-trano androany. Tanterahiny Pasitera izay an! Tsy rarahanareo. Fa ho tia an'i Jesoa mihoatra anareo. Ka vao misy fivoriana any am-piangonana, baibay nareo. Misy fivoriana sodam-paritany, baibay anareo. Mi. Dia tsy ilay nampianariko indray no ampiharinao. Ary izany foana ny olona. Izay tsy lazaiko ihany no ataony. Zany no tonga vazaha miteny hoe ne me faites pas dire ce que je n'ai pas dit. Tsy niteny izany taminao aho. Ny teniko taminao dia hoe asehoy eo amin'ny sehatra anompoanao an'Andriamanitra io fa tena tia an'Andriamanitra ianao. Io ilay sehatra io. Raha ny fetra nomeko anao dia firy ny sampana idiranao? Be indrindra? Roa. Dia amin'iny ianao asehoy fa tena tia an'Andriamanitra ianao. Fa tsy hoe voatetinao daholo babay sy rovotra izay vao lazaina fa tia an'Andriamanitra ianao. Tsy hita ao an-trano mihitsy ianao. Tiana sisa mba dadanao zany sa inona no sisa sisa mahaneny anao ao an-trano? Tsy vary atokona, tsy lamba voapasoka, tsy tokotany voasasa, tsy tsisy. Fa tsy hita mihitsy ianao. Dia aiza no mba dada sy mahaneny anao amin'izany? Sa aiza no maha zanaka nefa ianao kristianina? Mila mankatò manaja ny rainao sy ny reninao. Gymnastique grave be zany pasitera tao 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 mankaiza zany sika? Na zovy na zoky mitia ny rainy aman-dreniny ny zanany na lahy sy na vavy mihoatra noho ny fitiavany ahy dia tsy mendrika ho azy. Dia mianatra amin'ny fanan'Andriamanitra ianao fa tsy sainao akory, tsy calcul-nao no mahavita an'izany. Tsy ho avy ianao ambony latabatra dia hanaiky calendrier. Dia alatsinainy an, mankany amin'ny efatra trano aho raha Dorcas no libre. Talata mbola ao amin'ny Dorcas ihany koa fa talata fivorian'i Dorcas ao an-trano. Dia alarobia mankany amin'ny Cnaps any aho fa andeha hamangy any ananona izay. Dia alakamisy aho fa mangina ao am-piangonana eo miaraka amin'ny pasitera indray izay mamaky manao ny asan'Andriamanitra. Dia ny zoma rehefa avy eo aho dia tonga ao am-piangonana aho manadio trano fa izay koa ny fanoloran-tena efa nataoko. Dia sabotsy aho satria za diakona dia andeha hanao service any am-piangonana aho izany fa misy mariage ao. Dia alahady rahateo no efa fanompoana tena lehibe mihitsy atao any am-piangonana any alahady. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy, alahady, tsy hita mihitsy ianao izany. Izay vita tsara, vitanao manontolo, izay atao. Alao ho an'ny hafa ny sisa. Dia mifampianatra ao anaty sampana. Za se tsy afaka hoy fa nareo mba mandehana raha afaka nareo. Za tsy afaka fa efa misy raharaha ataoko any an-trano. Za tsy afaka fa misy marary jereko ery. Tsy Dia mifandamina eo an, dia hita amin'ny mpikambana izany hoe ranona sy ranona ihany no mandeha dia vita io andraikitra io. Voalamina ny asa. Ny fahaizanao mandamina mety mba miady. Alamino ary ny fotoanao zanako. Alamino ny asa anompoanao an'Andriamanitrao. Fa tsy misy mpaminany. Ka sy tamin'ny tanana. Ary ny raharaha, satria izaho tsy mankasitraka anao, izay asan'Andriamanitra ho ataonao amin'io taninao io. Manjapoaka hoy izy ny filazan'ny mpampianatra izy. Mandamoka. Satria ilay olona efa mahafantatra anao loatra. Ianao dia zanak'i ranona tsy ananona mantsy. Ny dadanao dia i anona. Ny mamanao dia i anona. Ny mpiray tampo aminao dia ilay misotro toaka tsy ananona atsy. Ny dada, fantany daholo ianao, momba anao rehetra. Dia ianao nefa izany ho mpaminanin'io tanàna io, mpitondra fiangonan'io tanàna io. Dia vao hiteny ianao dia hiteny aminao izy, mpanao fanafody iny. An? Sitrano ny taninao, mandehana aloha ny tranon'ilay dadatoanao misotro toaka io dia mba izay ianao vao afaka misoa mitory teny aminay. Dia coincé ianao. Satria ianao hiteny amin'ny dadatoanao indray ary vao tonga ianao dia efa mbola latabatra ary mahasoa anaka, io raiso. Dadatoa io! Dia inona no ataonao eo? Ah merci dadatoa! Dia lasa ianao, tsy voatory amin'ny dadatoa ity tenin'Andriamanitra. Coincé ianao. Izany no mahatonga anao ampianarina hoe raha misy mpaminany tonga ao amin'ny taninao, mpaminany hafa izany, fa tsy ny olona avy ao amin'ny taninao, tsy ianao. Raha misy mpaminany tonga ao amin'ny taninao, ampio izy hahavita ny asan'Andriamanitra. Fa io no nataon'Andriamanitra hahavita ilay asa, fa raha ianao miteny tsy vitanao io. Dia ampio izy. Tohano! Izany teninay amin'ny zanakay. Ho avy ny andro anaka. Ho any amin'izay fiangonana anompoanareo an'Andriamanitra ianareo. Tandremo ka tandremo ny hanohitra mpitandrina. Averimberinay an-jato ambin'ny arivo izany isaky ny mihaona amin'ireo zanakay ireo. Tandremo! Fa tsy hahasoa anao izany anaka. Tohano izy amin'izay talenta omen'Andriamanitra anao. Ampio izy amin'izay fitahiana ataon'Andriamanitra amin'ny fiainanao. Fa io ny irahan'ny Tompo eo hahavita ilay asa. Irahin'ny Tompo fa tsy izy no te hanira-tena mankeo. Misora-tena toy ny voatandro ah, za ry havana zanak'i dadatoa atsy ananona atsy ah, za no pasiterantsika eto, ohatry ny nataon'ny sasany. Nisy tanàna anankiray tany Antsiranana izy io. Zao ny zavatra nitranga. Ny fanjakana malagasy moa tsy manolotra ny vehivavy anankiray sy lehilahy anankiray mihoatra iray ihany no soratana. Fa iny faritra avaratra iny, mitovitovy amin'ny faritra andrefana ihany koa, Majunga, mitovitovy ry zareo ireo, somary efa tany islamisé, misy silamo be dia be any aminy. Dia na dia kristianina aza izy, manomboka ho kristianina aza izy, dia manaraka ny fomban'ny silamo amin'ny ankapobeny amin'ny fiarahamonina. Ohatra, aza mitady sira ianao ao an-tanànan'Antsiranana raha tsy efa maty mba mody i masoandro. Fa tsy hita sira izany ianao, tsisy mivarotra sira aminao ao. Fomba silamo izany. Fa ty fianakaviana ty an, le ramose be zany an, avy silamo taloha dia tonga kristiana fa ny fomba silamo narahiny an, nanambady be dia be izy. Dia niteraka be dia be dikan'izany. Dia tao amin'ilay tanàna nisy an'izy mianakavy hono, izy mianakavy ireo no te tanàna, nanorina fiangonana izy. Izy mianakavy ireo no mpiara-bavaka ao. Dia tsisy, tsisy, iza, iza no hanaiky hanao mpitandrina amin'izany? Iza no hirahana mankao? Izy rehetra anie, i Dada sy ny vadiny voalohany sy ny vadiny faharoa, dadin'ny vadiny fahatelo, zanany rehetra rehetra tamin'ireo vadiny ireo, ireo mpivavaka ao, mpandray fanasan'ny Tompo ao, diakona ao. Iza no pasitera amin'izany? Inona no fampi-, inona fampianarana ho ataon'ireo? Dia tsisy. Dia hita ny tena maha-lehibe, dia rain-dry zareo izany. Ndeha, asaina mianatra mpitandrina ity. Zanany ihany an! Dia lasa nandeha nianatra mpitandrina. Loterana io fiangonana io. Dia tonga mpitandrina, pastora izany. Dia zanany lahy. Dia nangatahany amin'izay, angatahako ry zanako io pasitera ato aminay. Dia ny fiangonana loterana tsy na tsy nasahy nanaiky nandà hoe ah tsia. Nalefa tany. Ny zanany ihany izany no pastora. Niakatra any am-polopitra dia mitory teny amin-dry Dada sy Neny, mpiray tampo. Izy rehetra anie ao an-trano. Tsy misy afa-tsy izy mianakavy. Imagine un peu izany fiainam-piangonana izany. Inona izany mba fampibebahana atao tezana ireo avy eo? Dada, jereo re vadinao ireo. Tonga dia maty io vady io. Vonoin'i dada io. Tsy inona ty teny teny lasa. Hoy ianao angamba hoe tantara pasitera zany, tsia, misy an'izany Antsiranana, tanàna, an-tampon-tanàna Antsiranana, Antsiranana misy an'izany tanàna, tantara izany. Soa fa tsy izany ny aty. Ary izany mahatonga ny fjkm manao teny amin'ny mpitandrina rehefa lehibe ny zanany ao am-piangonana. Ohatra ny anay izany izao efa misy afaka manao decompte. Izao foana ny tenin'ny fjkm, tsy sarotra ny fjkm. Aoka tsy hisy zanaka mpitandrina ao anatin'ny biraom-piangonana. Zanako izay fiangonana, za pasitera. Ny mba nataonay teny efa fa à la limite aleo lesy rehefa lasa vao manao decon mba fa raha eo ihany decon aoka tsy izay hanohitra izay tanjona hanohitra izay tanjona apetrak'Andriamanitra efa nandimby ahy io. Mianatra soratra masina isika mamaky an'izany zava-nitranga an'i Jesoa izany. Izy Jesoa aza nankao Nazareta fahizany. Mamaky ny soratra masina ianao an. Tsy nisy fahagagana azon'i Jesoa natao tao an-tanànany. Fa dia olona vitsy monja, hoy ny Soratra Masina, mba azony sitranina tao, noho ny tsy finoan'ny olona tao amin'izany tanànany izany. Jesoa aza trahan'izany, mainka fa olon-kafa tsy fino. Fa. Raha hitanao fa tena tia an'Andriamanitra, tena mitia an'Andriamanitra, mihoatra anao ny zanakao, misaora an'Andriamanitra. Tsy hanary anao akory io, aza mahatsiaro fa maty antoka eo. Reto koa tena tsy ilana azy io, tonga kristiana dia zao ny hiafarany, tsy miraharaha ny aman-dreny. Tsy izany no fampianarako. Fampianarana soratra masina izay entiko aminao dia hoe manajà ny rainao sy ny reninao. Fa ho maro andro amin'ny tanjona omen'i Jehovah Andriamanitrao ianao, dia manaja ny ray aman-dreninao ianao, tandrifiny izany. Fa tsy mihoatra ny fitiavanao an'Andriamanitra ny ataonao amin'izany ray aman-dreninao izany. Misy fitarihan'ny fanan'Andriamanitra hendry hitondranao tena amin'izany raharaha izany an, fa tsy vitan'ny kajikajina saina izany an, tsy vitan'ny hamokom-po fotsiny izany an, fa mila ny fanahin'ny Tompo ianao. Rehefa mamaky tsara ny Lioka toko fahefatra ianao, hay ny fanahin'Andriamanitra nampiteny an'i Jesoa izany rehetra izany. Izany nahatonga ireo mpitondra tena tany Israely tsisy tsisy nanirahana an'i Elia, fa mpitondra tena tany Zarefata no nanirahana azy. Izany nahatonga ny boka tao Israely tsy nanirahana an'i Elisa, fa Namàna avy any Syria no nirahana an'i hositranina. Ny tanjona dia hoe mba hahafahan'ireo mpanompon'Andriamanitra ireo tsy mitia ny havany, satria raha izy ary izao avy eo ihany dia izy no hanasitrana marary eo, dia mitia ny havany mihoatra ny fitiavany an'Andriamanitra izy niafarany. Dia ny olona avy any an-kafa any no asaina nisitrany dia sitrana e! Dia mpitondra tena nahita an'i Elia dia nahazo sakafo avy tamin'Andriamanitra. Tsy tia tena, tsy tia havana, tsy tia ny fianakavianao mihoatra an'Andriamanitra. Mira, tsy hoe mankahala, tsy hoe tsy miraharaha, tsy hoe tsy manaja ny ray aman-dreny sy ny fianakavianao akory ny dikan'izany fa mitia an'Andriamanitra mihoatra noho ireo rehetra rehetra ireo mba hotahian'Andriamanitra ihany koa izy ireo. amin'izany fitiavanao an'Andriamanitra izany. Izy Tompo hitarika antsika amin'ny Fanahiny mba hahafahantsika tena miaina izany fifandraisana kristiana ao amin'ny ankohonana sy fianakaviana misy antsika ao fa hain'ny Tompo atao ny mahatanteraka izany ahafahana mijoro vavolombelona ao Jerosalema, Jodia, Samaria, hatramin'ny farany. Amen.